Misy inona? Ny ankizy sa inona? Tolia aloha. Zao sisa nanaovan'ny zanako ny akanjoko. Nosorany anay eau de javel ny akanjoko e. Sérieux? Fa mety nisy zatra nampatezitra anazy zany mahatonga anazy manao an'izany. Fitaizanao azy ihany mahatonga anazy manao hadalana ohatran'io foana. Fa tsy tsika sy enao miara mitaiza azy ato. Loza hoa, tena loza. Ah, nasian'ny monsieur kely eau de javel ny akanjony. Ko raha tsinona ry Delphine ko. Tena mbô e! Aa ka, i Katina sy Melina no namako ao fa mbola matory ao amin'ny chambre ry zareo. Maninona hoe ry kiala kely e? Inona raha ty nataonao ty amin'izay telovavy be zao? Namako ireo maminette. Fa nga mbola tsy lasa nareo telovavy teo? Andeha ho aiza izy e? Toilette raha tsy hitany. Koa ny varavarana fivoahana no fatiny. Zao a, dada mivoaka any nareo. Ao Delphine miandry anareo alefa ny taxi na tsy tany. Veloma. Efa ianao? Mba hanary ihany aho ramatoa ty ny zaza fa tena ratsy taiza mihitsy a. Zany ve dia mba rariny? Sao dia ny vavanao mila anarina? Maninona anao indray koa ny vavako? Mba fehezo ny vavanao fa zany vava nataonao taminy zany no nahatezitra azy. Aa! Andana hoa ianao mandeha, alao fa ho karakaraiko ny sakafony. Aa! Zany e! Za nikarakara ny sakafony. Misy olana aminao nga? Ahoana tsara hoe ramatoa ty? Za nikarakara ny sakafo marainanao e! An'iza ity soutien ity? Ahoana? Manontany an'lah anie za e! An'iza ity soutien ity? Anay a! Fa ho aiza nareo? Amianto akia iny a! Amianto ity. Andry ve iny ry Mianto? Ie anah ty ka. Anay a! Anay! Tsy atonana akory kay ilay izy. Hitanao izany? Fantatro tsara ny soutien an'i Mianto. Efa hoe tsy an'azy iny. Forcer-nao ho an'azy fotsiny. Zay fa mandra-pihaona Mamie a! Soloa. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Ohatry e, miala soa. Hanao fotoana angaha tsika sy ndry androany? Fa misy inona indray? Ramatoa be sa ialahy indray? Nga moa kia misy afa-tsy anay a? Reny ihany anie nenay no tena tsy azo atao ininona ao amin'io trano io e. Dia tantara indray ary e. Naninona indray hono ny anay tao? Raharahany eau de javel anie akia ny akanjoko e. ataovy sérieux ki. Tena sérieux zany. Raha azoko natao koa dia tena nirarahako eau de javel teo am-pandriana teo iny. Fa akanjo inona anefa izany? Akanjoko vaovao vao avy nampanjairiko, naika hanaovako amin'ny sabotsy izao. Mba loza koa kis izany. Dia tena simba be ve ilay akanjo? Orikana, raha ny hatezerako io a, mba marina e! Fa tena sûr ve aloha ndry fa i Anay no nanao an'izany e? Fa iza ndray ary no tadiavin-dry hanao an'izany ao aminay ao? Nga ao misy zazakely? Mety ramatoa be no nanao an'izany ko. Eh! Delphine izay no nanao tandrevaka tao aminareo tao. Efa hoe i Anay masque roa izao mihitsy anie ry kala no nahita azy e! Ny tavoahangy aza mbola teny an-tanany. Dia ahoana hozy izy ndry? Dia ahoana hozy izy tamin'ny nitandrinanao an'ilay izy? Hum! Valin-teniny amin'izany hozy ndry? Tsy fantany hono. Tsy hainy hono hoe ahoana no nahatonga an'ilay tavoahangy teny an-tanany. Dia ahoana hono nahatonga an'ilay izy niraraka teo amin'ny akanjoko. Hum! Tena hoe valin-teny boraingina mahatezitra. Miaiky ny ditran'iny zaza iny ity za raha izy izany e. Tena vita ny ve ki? Izany efa tantaraiko an-dry izany e! Tena hoe romotra tsisy ohatr'izany aho. Dia ary mba ahoana hozy izy James nahita an'izany? Hum! Milaza fa hibedy ny an-dry nefa ny leanay raha tsy tao an-trano tamin'izy handeha hibedy. Eh! Any iny dia any, hadinony any indray izany resaka izany avy eo. Raha ny hasosorako ry mpiana ny apako a! Angambany dia tena misy rotaka ao amin'io tanàna io. Fa nga simba be ilay akanjo e? Orikala! Lasa vangavanga be anie ilay izy e! Marina mafy akia na atao serpiana aza ve ko hisy dikany intsony a! Mba loza koa kis izany. Dia ahoana indray izany ny ataon-dry amin'ny sabotsy? K'inona moa izany ny atao fa dia tsy maintsy mitady indray. Tsy maintsy mividy vitako. Taraiky loatra raha izao vao hampanjaitra. Dia tsena indray izany? Manao zavatra angaha ndry? Aa ka. Ka tsy azoko. Fomba famangin-dry anie ohatran'ny hoe kamo izany e. Aa afaka ka. Lasa aloha haka kiraro sy haka haka poketra indray izany e. Andraso vetivety. Ho aiza moa izaho e? Fa haingankaingana ihany ndry na dia izany aza a. Eny e. Ary toa mbola tsy miomana akory ty ianao e? Fa hiomana ho aiza moa za ma Minette? Programme-ko indray ange efa tombé aloha e! Lohanina efa lasa iny. Dia lasa izy dia avela amin'izao fotsiny? Teneno, inona ary no tokony ataoko e? Ianay a! Tamin'ny mbola kely ange ianao e! Rehefa diso dia hainao ery no mifona. Adinonao ve izany e? Efa nanao azafady aho ma Minette a! Tena efa nanao azafady mihitsiny aho fa mbola iny izy nirintona iny an! Ka tsy moramora kosa ange ry anay izany hoe mahatratra soutien e! Teneno anah re, inona ny mafy? Mahita soutien sa hoe mahatratra sipa mihitsy? Tsy tsy fantany akory nareo iza no tompon'le soutien. Ka mitovy izany e! Mitovy mihitsiny izany! Na hitanao ny tompon'le soutien, na le soutien no hitanao, mitovy ihany izany! Inona moa mitovy an'izany ma Minette? Hafa aloha ohatra hoe nahita sipa tao ambony fandriana ko mihitsy mihitsy izy fa iny nge soutien fotsiny no hitany e, ohatran'ny hoe mouchoir adino ihany izany, tsy tsy hitako zavatra tsisy dikany izany amiko aloha e! Mitovy hoa izany ry anay a! Mampirafy ihany ianao ny dikan'izany! Mitovy izany, na hitanao teo le soutien na hitanao teo ny tompony, mampirafy ianao ny dikany. Shh. Zao e, aza mandrimandry manana aretina ianao. Andana malaky makany aminy, ndana mifona. Tena efa tena efa nanao azafady tany aminy aho ma Minette a. Mifona ange no teneniko fa tsy azafady e! Ndana de tsy haiko, mitondrà ohatrany hoe voninkazo na vidiano collier izy e, na peratra, tsy haiko inona no tiany, de mandolia mihitsy ianao aminy. Le Dieu! Ndana, ne reste pas là, hum, va vite, sinon an, me mivoto, me mivoto, me mivoto ihany ny fony. Zay, eo ndana hoa, haingana. Hum, ok. Anay! Ataoko ino ity soutien ity fa tsy anah? Zany hoa? Ataoko ino ity soutien ity fa tsy atonona anah akory nge le izy e! Fa ndry ty ve miandry tena blonde mihitsy e! Hum! Tsy mbola tena izy io ka! Marron café io fa tsy blonde. Blonde zany anie le ohatran'ny jaune mazava be reny e. Miando ah, miando mais de quoi tu me parles là? Ka hozy elah hoe tena blonde ah. Tsy blonde io fa marron café. Tsy tena blonde ah zany. Marina zany e. Ok ary. Tsy blonde ndry fa sipa marron café. Ary andeha ho aiza elah? Miando ah. Ndana ndry mivoaka. Tu sors! Voaka fotsiny ve? Za anie efa niomana e! Tsy haiko miando, tsy haiko, tsy haiko izay izay alehan-dry any fotsiny fa ndana ndry mivoaka any fotsiny. Ka za anie efa niomana e! Ndana mivoaka. Petahako ity mba mbola nijanona ela be teo. Fa nisy kely fotsiny angamba. Anay, ataoko aiza ho aty soutien ity? Tu sors! Ohatry. Ary inona ataon-dry zareo? Misy inona? Ary aiza i Anay? Any an-tranony izy. Any an-tranony? Fa angaha moa ndry tsy tokony hoe hiaraka amin'i Anay androany? Maman a, il m'a trompé. Mampirafy anah izy. Fa ahoana koa izany? Il t'a trompé ahoana? Ka zany, sady hoentiny ao an-tranony mihitsy ilay sipany. Ndry gaga io. Dia hitadry mihitsy ve izany izy niaraka tamin'ilay sipa? Humm, tsy hitako ilay sipa. Dia inona anie no tenenin-dry hoe mampirafy an-dry izany? Ka le soutien an'ilay sipa dia tao amin'ny ondany tao. Dia oa soutien ve? Be dia be efa bavy be izao nge zareo no miara-mipetraka ao e! Dia mety iray amin-dry zareo izany. Maman a! Fa maninona no arovanareo foana anay e? Efa hita izao fa tratra izy. Ka tsy fantatra sao dia mba naman'i Miando ohatra? Fa inona anefa no tenenin'i Anay an-dry? Hoe any Miando hono. Zay aroko. Tu vois? Any Miando zany. Ka tsy any Miando zany iny. Izy ary tsy antonona anazy akory. Sady le izy tsy hoe tany amin'ny chambre. Na hoe niaraka tamin'ny lamba voasasa. Fa teo ambony fandriana, tao ambanin'ny ondana. Ah mon Dieu, anay aina indray re zany. Dia lasa nody zany re? Ka inona ary no tokony mbola ataoko any? Tsy haiko na hoe mba miandry explication ohatra. Tsy mba navelan-dry nanazava akory izy izany, raha azoko tsara. Ka izy tratra ange maman eo ihany e! Fa? Fa le za mbola fahana any lainga. Tsy manisy haja an'le fiarahanay mihitsiny izy. Mais je comprends akia. Azoko tsara le situation ndry. Courage zany zanako zany. Aleo aloha ry maman dia any amin'ny chambre-ko any. Te hanao n'inon'inona mihitsy aho zany. Eny an-dalana aloha iny tsy dia manara-maso an'ilay firenena foana. Oui. Chérie! Mahazo miditra? Mandroso nareo. Bonjour James. Bonjour Varatra. Mipetrapetraha. Mba miasa indray ra ianao izany? Ah, ny asa va izany ve akia ho tapitra. Ary avy aiza akia nareo izany? Avy aiza moa letsy izay raha tsy avy niantsena? Nandeha nitady akanjo solon'ilay simbainy anay iny ko. Oh, tsara kosa izany ko. Dia nilamina izany? Fa inona milamina amin'izany moa ry malala? Tsy azoko. Fa angaha tsy nahita nareo e? Ny akanjo ve moa ry James tsy hisy foana? Ny tian'i Alisoa tenenina ilay toetrany anay. Eny e! Tsy hoe miditra amin'ny tsy tokony hidirana fa na izany aza tsy tokony mba asiana resaka kosa ve momba ny anay iny e! Sa ahoana ry Alisoa? Tohizana amin'izany eo fotsiny ity ndry ry Vatra. Nen'i James ireny volamena. Sady tsy azo kitihana no tsy azo tenenina. I Alisoa taiza kosa nisy an'izany e! Kita fa zaniko! Hatramin'ny oviana moa ianao no mba niteny azy? Hatramin'izy nanao fananiana nandraraka eau de javel tamin'ny akanjoko ireny? Efa andeha hiteny an'azy mihitsy aho tamin'iny, fa tsy tao an-trano ange izy e! Eny e, tsy tao an-trano izy. Fa tamin'izy tonga, efa mba niteny azy ianao? Ka tsy efa nilamina ve izany? Tsy efa nahita solony ilay akanjo ve ianao e? Na izany na tsy izany aza ry James tsy tokony mba hanarina kely ihany ve ianay e? Satria raha androany izy izao mandraraka asidra amin'ny akanjon'i Alisoa. Rahampitso ange mety any amin'ny sakafo indray izy no mandraraka asidra e! Hazavao tsara kosa aloha i Vahatra, tsy asidra ilay izy fa eau de javel. Ka na asidra na eau de javel, efa simba ny akanjoko! Dia tsy mba manana eritreritry ny hiteny azy mihitsy izany ianao? Ka tsy hitako inona no tokony ho teneniko amin'ny anay, tsy hitako hoe inona. Tsy hitanao? Tena tsy hitanao? Chérie a, tsy zavatra efa nilamina kosa ve izany e? Tsy efa nahazo solon'ilay izy ianao? Tsy azoko hoe inona indray ny zavatra tokony ho teneniko an'azy? Sa hoe handrangitra an'azy? James a! Adidin'ny ray aman-dreny kosa ange mananatra ny zanaka e! Marina mihitsy k'y izany tenin-dry izany ry Vatra a! Ka tsy efa nilamina kosa ary ve e? Ka na milamina na tsy milamina, rehefa maditra ny zanaka dia anjaran'ny ray aman-dreny ny mananatra azy, mba tsy hamerenany an'ilay faute nataony teo intsony. Ok andeha ry Vatra a! Raha izay James izany tsy hiteny ananay mihitsy. Chérie ô! Mba jereo kosa aloha ny fomba fijeriko e! Hein! Fa ny fomba fijeriko tsy afaka jerenao koa? Ha! Tsy azoko mihitsy Harisoa. Tena nampalahelo anazy anie an! Ilay akanjo tsy afaka nanaovany intsony e! Izay no tena hitako nahatezitra anazy. Mbola miampy an'ilay ianao tsy mety hiteny amin'ny anay koa moa vao maika tsy. Eny e! Ka tsy zavatra efa nilamina kosa ve ilay izy e? Eny e! Fa na izany arany an, tokony mba hiteny amin'ny anay kosa ianao na dia izany aza. Izay no tena hitako nanampy ho fahatezerany teo dia lasa izy. Aleo koa aloha za mandeha tonga dia tezitra amiko indray I Vatra, mba tampatampazo ahy hono. Eny e! Aleo fa hiezaka aho e. Merci. Ie, veloma, mazotoa ianao. Eny ary, misaotra betsaka. Bonjour Taty. Ah bonjour Anay. Mandrosoa elah. Tsara voninkazo zao. Ao ve aloha? Fa tadiavinao ho aiza indray moa izy e? Eo amin'ny chambre-ny ao izy ka. Fa ho an'azy angaha re? Ie, fa afaka atao dia mankany amin'ny chambre ve za sa? Andraso aloha e. Petraho aloha elah, hiresaka kely tsika avy eo. Efa notantarain'i Loana an'i Taty nga? Inona izany? Sa elah sosoa an'lah ve? Nandra ry Taty e! Mais non. Ny lehilahy rehetra lesy mampirafy daholo a. Na tonton Drina ary ve? Sûrement, iza moa malin? Aiza kosa e! Efa hoe ny lehilahy rehetra hono mampirafy daholo. Eny e, na ny vehivavy koa ary moa fa samy mitandrina daholo hoe mba tsy handratra ny olon-tiana fotsiny. Ka za taty tena tsy mieritreritra ny handratra ny Lohanina izany kosa, tsy tanatin'ny intention-ko mihitsy izany. Eny e, haiko tsara izany anay an. Fa zao moa izany efa tratra ialahy aloha izao. Fa mba tiako ho fantatra hoe mba iza loatra ary izany vehivavy nentin'lah tao izany lesy? Ka hoe niala tao izy dia tsy tadidiny hatramin'ny hoe tsy nanao soutien akory izy. Vehivavy vehivavy mandany dia miserana izany taty vehivavy indray mandeha tsy miverina izany. Eny, tsara izay valin-tenin'lah izay. Ka rehefa miresaka amin'ny lohanina re lah dia izay heverina aminazy. Teneno izy hoe tsy hanao intsony aho hoe dia hoe mifarana hatreo izany fandehanan'lah amin'ny vehivavy hafa izany. Mazava? Ok taty. Fa mety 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 ekeny ve zao tony cadeau nentiko tony taty? Zao zavatra teneniko anlah a! Raha resaka hoe sac, cadeau, fleur, tsy mahory an'loha zany. Fa ny fanetren-tenan'lah mba hifona amin'ny lohanina no zava-dehibe. Azonao? Zany hoe teneno izy hoe mifona aho hoe a, tsy hamerina tsony aho an, tapitra hatreo ny ady didradidra sy ny sisa an, dia zay. Eny na dia fantatro ary fa any aoriana any mety mbola hisy fakam-panahy e! Tsy maintsy mbola ho solafaka elah fa zava-dehibe izany dia ny hamela ny lohan'ny an'lah. Fa ny intention no tsara indrindra. Ny intention anao izany. Ok taty a. Zay ary aloha fa avelako eo elah fa ndeha haka ny lohanina fa eto koa manko tsy dia misy zavatra dangereux firy loatra sao dia manana eritreritra ny hitoratoraka an'lah ao chambre ao izy. Ty koa mba vita tenenina an. Fa manao inona aty ialahy? Allez, je vous laisse aloha hanao zavatra kely. Hoanina, s'il te plaît, je t'en supplie, pardonne-moi. Je t'en supplie, tena tena mifona aky izaho. Hay any aky ihany ialahy. Diso anie izaho, ekeko hoe diso aho, manaiky an'izany nefa fa tsy hamerina intsony aky izaho. Je t'en supplie Loana, je t'en supplie. Tsy misy afa-tsy ndry irery ange tiako hoe nanao nanao hadisoana aho an, nanao hadalana fa ndry irery ange no tiako e. Fa tsy manakana anay araka ny sipa hafa anefa izany. Je te promets Loana, tsy te hankotrinao aho, tenenao irery ny ato am-poko, ndry irery ihany. Tena marina? Tsy hamerina an'ireny intsony intsony aho, tsy hiaraka amin'ny sipa hafa izany intsony aho. Tena marina? Veloma. Dia inona izany no entin'ny lalana? Jereo ndry e. Ah! Tiako be. Tena C'est joli. Merci. Raha nisy kely dia voatorak'ity fleur ity elah. Efa andriniko dia izay tian-dreo anaovana anazy. tompoko. Salama tompoko. Inona no azoko anampiana anao izay azafady? Société Razanakoto ve ato azafady? Eny tompoko, société Razanakoto fils ity. Za Nadia commercial ato. Nahita an'i Monsieur Razanakoto ao ve izy? Oui, ao Monsieur le DG ka. Fa inona no azoko anampiana anao? Non, alao angambany izy mihitsy no tonga dia hiresaka amiko fa izy no nanao an'ilay vente. Monsieur le DG mihitsy ve no ni-finaliser ny vente-nao? Oui, Monsieur Razanakoto. Bon. Fa misy problème angaha ilay vente-nao? Tena misy problème. Hatramin'izao tena mbola tsy azoko ny entako. Zany ve? Zany hoe entana be dia be zany ilay izy? Non ka, tsy izay no tiako tenenina fa hoe efa vita zany ny paiement nefa mbola tsy tsy nanao livraison. Hitanao an, chèque no payeko anazy. Dia hoe miandry an'ilay chèque positionné nareo an vao manao livraison. Nefa hatramin'izao tsy tsy mbola azoko ilay entana. Fa efa ela be nga ilay paiement? 3 mois zay. 3 mois? Oui. Tena misy tsy normal zany. Hitanao an, isaky ny miantso aho dia hoe rupture de stock. Raha tsy izany hoe miandry livraison. Raha tsy izany hoe mbola miandry planning sy ny sisa. Tena leo be aho rirariranareo madama azafady an. Tsy nampoiziko société ngeza be ohatr'izao ny hanao client ohatran'izany. Azoko raisina ve aloha ilay dossier anao? Reto daholo ilay izy nentiko reto an, dia io koa ny bon de commande. Tena monsieur le DG mihitsy ve nanao an'ity vente-nao ity? Oui, izy an, eo ambany io ny soniany. Tena tsy sonia monsieur le DG aloha io. Izy mihitsy no nanao an'ilay vente tamiko, fa izay no teneniko anao. Bon, afaka miandry kely ve ianao fa handeha ho any vetivety aloha hiresahako azy ity problème anao ity. Azafady indrindra tompoko. Misaotra betsaka. Oui. Azafady monsieur le DG. Misy client zay ao tena misy problème be fa sao dia mba afaka mandray anazy ianao? Azafady. Tena be asa be akia, hay mora ataovy rendez-vous rapitso. Tena tezitra be mihitsy izy ao fa tena urgent be ilay Ka za be ilana anao. asa be ho amantsy anao. Fa problème inona hono? Tena grave ihany aloha ilay problème fa izay indrindra no insisteko anao sao dia mba afaka mandray anazy ianao izao. Ahoana re izany? Eny e, ampandrosoy ary izy. Ay, eny tompoko. Ya ya. Mba mandroso ianao ramose azafady e. Oui. Mandroso ianao ramose. Mandroso tompoko. Izy le client. Miresaka momba ny inona moa izay azo madio azafady? Aleo angamba tonga dia izy ny hanazava aminao amin'ilay problème satria ianao ihany hono efa nandray anazy hatramin'ny voalohany. Fa izy no iza moa izany azafady? Izy ny monsieur le DG Razanakoto. Hum, tsy izy mihitsy no nandray anahy. Ka izy mihitsy no DG anay ato ka. Tsy marina izany hoa. Le Razanakoto nandray anahy tanoranora bokobokony iny miaraka amin'ny assistant-ny. Ianay izany. Any, azafady akia Nadia. Andao fa ho raisiko an-tanana. Ay, Azafady, eny ary azafady. tompoko. Ya, ya. Aty ny dossier any ary. Merci. Ilozako any nareo. Eny ary. Ty lesy. Ah, ty lesy. Tsy te hisotro irery lesy. Harivariva lesy izany fa ahoana no tena miantso harivariva tamiko izany? Za hoa tsy te hisotro irery fa tena nahitana ahy fa tena problème zany anatin'ny saina. Fa mahafoana ny problème. Problème indray? Ianay indray izay. Iza no tena anao hoe anay e? Fa iza ity mety hitondra olana ao an-trano raha Ka tsy anay le izy. Any am-piasana? Any an-dako. Tsy anay le izy, tsy any am-piasana le izy. Eny e, ka manana olana anie ialahy dia raha tsy anay dia iza, iza mety hanana hanana olana fa tsy anay? I Alisoa lesy. I Alisoa? Niady nareo? Tezitra amiko lesy izy. Tezitra ahoana lesy ianao? Eny e. Tondrahany anay tamin'ny eau de javel tao ny akanjo ramatoa handeha hoentiny mivory. Tsy efa miteny an'lah i Anay ihany zany. Nanao zavatra zany i Anay nahatonga an'i Alisoa tezitra tamin'lah fa ahoana? Resaka chiffon nge lesy le zavatra. Chiffon zany amiko lamba. Lamba zany azo soloina. Tsy hitako resaka zany ve lesy de hampisy problème ao an-trano. Tsy tena mandreraka be mihitsy. Aza manao an'izany lah fa maka kely an'i Alisoa ihany aho amin'izany e. Vehivavy izany raha vao ireo lambany ireo no voakasikasika tena sarotiny be a! Indrindra fa eau de javel izany ange tsy afaka izany. Da tsy afaka aza. Hitan'lah ve? Voan'ny eau de javel le izy. Amiko izany hoe chiffon. Nandeha nanao nanao shopping izy. Nividy izy avy any. Efa voasolony tsara kokoa par rapport amin'le zavatra nataon'le ry zany. Dia tsy hitako hoe izany no mbola hitaritana gidraka ao an-tanàna. Ka tsy mitovy lesy a! Vehivavy mihitsy no manisy sentiment amin'ny akanjo ananany. Fa raha za ialahy an, mody nitenenina kely ihany anay. Mody nibedesina kely ihany raha hoe zay no tena source ana problème be. Zao no lasa nareo miady foana. Ka tokony bedesiko hono lesy anay a! Dia za le tsy mibedy amin'ny anay zany, io no mahatezitra an'i Alisoa. Logique lesy zany e! Tokony mba bedesin'lah ihany izy. Satria aminy ange hoa grave be le zavatra miseho e! Dia raha ohatra ka mbola maka any anay ihany ialahy fa tonga dia hoe mandeha fotsiny amin'izao an! Dia logique kely ihany le le réaction. Bedeso kely ihany izy rehefa ohatr'ireny an, manao dégâts fa manjary libre loatra. Zay aloha e! Fa tena sarotra aloha nahita an'lah fotsiny hoe tena azo antso ialahy fa raha tsy izany tena. Za eo foana. Henjana lesy ity rahona ity raha latsaka eo a. Ah tsisy miady zany eo. Tsisy miady zany eo. Zay mba nanatsoko an'lah hiaraka tadiavin'lah hiaraka amin'iza iza niaraka amiko eo. Dia ahoana i Andry eto? Aleo i Andry eto tsy maintsy rariny fa tonga dia tonga eto dia efa. Tena e. Olona mandeha tomobile izy Ohatran'ny hoe handeha tongotra dia eritreretin'ny lavo voaka any. Atao ary dia mba hitantarantara kely izay azo tantaraina eo aloha sao indray vao tafahoana izany ko. Chérie! Ataotro mama anie ianao izany e! Sady izay indray tena ohatra ohatra e! Taolena be! Fa angaha dia tsy mba nanala ny aloka e? Ao aloha izao ity! Maika hamonjy an-dry aky chérie a! Fa angaha tsy mba miantso ankizy mitondra elo? Ka maika hamonjy an-dry oa! Hum! Fa niara-nisotro tamin'iza ianao? Tamin-dry. An? Niara-nisotro tamin-dry aho. Dia i Ndrina koa izany izao vao nody any aminy? Ndry no mamonjy an'i Karena James mamonjy an'i Alisoa. Hum! Ndao tsika aty. Oadry! Mivadia ery ambony ery e! Chérie ô, je t'aime amour ô, an? Iny efa fantatro izany. Chérie ô, je t'aime oa. Ino oa, efa haiko izany. Tandria an. Ndry tiako a! Tiako noho ny anay ndry a! Dia ndry tena tiako foana dia ndry ndry foana zany a! Tiako hatramin'izay, tiako mandrakizay, tiako. Tsy tezitra amiko intsony chérie? Amoa tsy tezitra moa. Tsy tezitra aminà intsony aho. Minga kely aloha ianao esorina ity ceinture ity. Chérie ô, je t'aime. Hay, esorina ity. Sao dia vaky eo. Vita chérie. Papa ô! Miandry fa misy inona? Matahotra varatra aho. Olo mianto a! Ndry nefa vavy lehibe e! Zao mba hiaraka hatory aminareo. Zao ny papa. Ah, miandry a! Ndana anao amin'ny efitranonao any e. Ndana. Fa zao matahotra. Zao mba hiaraka hatory aminareo. Miandry a! Mbola sahirana papa sy maman akia. Fa mbola sahirana manao inona nareo? Fa nga nareo mbola tsy hatory? Ah, mbola tsy hatory zay. Za koa zany mba hiaraka hanao izay zavatra ataonareo eo. Aza mirediredy kia, andany ndry matory any amin'ny efitrano-ndry any. Za moa mba hatory hiaraka aminareo e. Ao fa eo ampovoanareo fotsiny aho fa tsy mipelipela. I papa efa maika mbola eo. Andany ndry mankany amin'ny chambre ndry any. Malaky ndry mivoaka. Dia ho aiza izany? Andany haingana e, malaky mivoaka. Anao dia atatory tsara io Mialo. Aiza moa tsy tatoy sareo? Sady za matahotra be. Mianto a, ça va pas? Inona ny ataondreo eo? Ki, za ve rangahy efa nahazo aina tsara? Inona ny ataondreo? Anay, matahotra aho. Dia anao inona ndry? Ah, matahotra aho. Eny ary e, matoria izao ndry. Tao aiza ialahy? Ity ny lamba-ndry, tsy mitambatra lamba tsika. Efa mafana anie izany ity e. Aa, iny iny tafindry dia tiany ianao. Fa maninona? Miandry tena te hatory be aho loatra ndry tsy manaiky dia ndana mivadika any amin'ny chambre-ndry any. Tsy haiko mikofoka be. Anay matahotra aho. Tana ampio jiro miando a. Za matahotra be. Hatramin'ny mbola kely zao ndry dia tsy miova zao foana. Hatramin'ny alika mivoavoa lazaina mampatahotra taloha dia kotroka kely zany koa ve dia hampatahotra ary. Tana ampio jiro. Dia aloha akaiky anao eto io an. Eo ndry matory zany fa tsy miray lamba aminahy fotsiny. Bonjour madame be. Efa mifoha ianao? Ty koa zany. Za ve tsy ny tombom-barotry ny olon-dehibe a! Matory aloha dia mifoha maraina be. Eny marina. Ary ianao efa mba jereko ve ny voninkazo ao an-jaridaina ao? Aa, za mbola tsy nijery an'izany ko. Fa ndry mandeha mivoaka mividy gazety io zany dia tsy mijery? Ndry avy mividy gazety koa dia tsy mijery? Tazatazako fotsiny ilay izy ry madama be fa tsy nandinika aho. Za nga moa miteny indry hoe diniho e! Ka manao ahoana izy ao? Sao dia simba be? Humm, tsy dia maninona aloha ilay izy e! Fa ohatran'ny hoe tsy mila tondrahana intsony ilay izy raha ny fahitako anazy iny orana be iny e! Sady tsy moa izany manondraka voninkazo izany ry kalakely ity rehefa aorianan'ny orana? Tsy manam-pianarana izany i Atria? Humm, tena sambany teo amin'ny fiainako aho vao naheno an'izany. Ka raiso naoty tsara ary hum, sao ataon-dry indray izany. Tsy azo tondrahana ny voly rehefa avy ny orana fa manjary diboky ny rano. Misy izany antsoiko hoe tsy tondrahana ny voninkazo rehefa avy ny orana fa manjary dibo-drano. Sao indry fa eo ny delphinako. Sa efa kely vazy vazy antso andry eraky ny trano indray vao maraina. Nahoana madama? Ary raha tsy torimaso angaha alina no dia adino aty fahalalako. Hay ve ianao io e? Tena manazatra ny tenako aho mantsy rehefa tonga ilay fotoana tsy maha eo anao intsony. Dia tsy hitako hoe kay ianao mbola eo? Ty vavy e! Vao maraina io dia efa ratsy saina sahady. Humm! Azafady ramatoa be ô! Ka manahoana ry ratsy izy aloha e? Hum? Tsy efa mila couche ve ianao ty amin'ny alina e? Nareo lany daty toa manko tena hoe Ohatry ny mila an'izany hono rehefa amin'ny alina. Mba lazao ihany fa efa mila hividianana couche a! Tsy ianao izany tsy nitenenako an'izany raha ohatra hoe mila an'izany. Tsy ianao. Mazava ho azy. Mibitaka tsisy ohatr'izany angamba ity foko kely ity. Delphine a! Indry aty. Ahoana izay ry madama? Zany kay ve lesy dia mbola ho anontanian-dry ihany? Tsy maintsy izao indray izao no teneniny io hoe karakarao ny sakafo maraina ka. Inona moa no vitan'io ondry tanana anie io e? Zavatra hain'io an, ny tanana tsy mahay afa-tsy ny mandany vola, izay ihany. Hay efa hainao mihitsy. Izany hono akia ry Delphine a. Mba karakarao akia izay sakafo izay an. Dia izao an, ny an-dramose ataovy ambony ambony plateau. Dia izaho no hitondra azy hiakatra. Marary angaha Kito? Tsy marary izy ka! Mbola hofizahako fotsiny. Mbola nanamboatra ny zandriny miandry mantsy izahay tamin'ny alina. Delphine, teneno izy zany hoe fa lasa ka raha may vavy may vantolo io. Zay, aleoko lavitra mandeha mankany amin'ny chambre-ko, mamaky mofonaina, sao dia tratran'ny fakam-panahy eto ka kapokapoka amin'io latabatra io ny lohan'io. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy eo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angamba e Kaoka batabaiko fa tiako izy e Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty ke ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anareo tiako e. Za tia anao, ti amo.